Larbi fa 7 ny volana aogostra taona 2024 ampifaliana tomboky lasy tomboky vavy niarabaka anao amin'izao alina izao ho tonga soa eto amin'ny fampalalambavao ny TNTV hankasitrako sady ianao tsy saraka aminay mandrapifarany izao fotoana izao eo amin'ny pejy ny politika avy hatrany nanomboantsika ny fotoana amin'ity alina ity mangataka ny hanokafa ny fitsarana momba ny lalam-panorenana indray ny fandraisana ny antota taratasindreo kandida ilatsaka ho fidinina filoham-pirenena Andriamatoa Alaimivimbona isan'ny kandida voailika nandritra ny sivana nataony teo anivon'ny HCC faranteo tsy manaja ny fiampitoana napetraky ny lalàna araka ny fanapahany gouvernemanta ny HCC tamin'ny fandraisana sy ny fandiniana ny antota taratasindreo kandida raha ny nambarany fanampanazavana. Na dia efa betsaka azy ireo kandida ho fidiana ho filoham-pirenena araka ny lisitra navoakany fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana misy amin'ireo voailika no mangataka ny amerenany indray ny fisokafan'ny fametrahana ny antota taratasy noho ny tsy fanajany HCC ny fiampitoana napetraky ny gouvernemanta izay zary lalàna tamin'ny fametrahana ny antota taratasy ny ireo latsaka ho fidiana sy ny fotoana ahafahan'izy ireo mameno zany mialoha ny anapahany HCC momba izay kandida afaka handray anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena atao eto amintsika amin'ity taona ity. Ny zavatra tiany razana eto dia ny fahafahany mitaky ny journée zany ao anatin'izany ao anatin'ny fanajana ny lalàna tanteraka natokany gouvernement fa ny voalohan'ny volana Août hatramin'ny faha 1 volana Août no anomanan'ny kandida rehetrarehetra ny antota taratasy izay mahakasikasika ny fifidianana irotsahana ny 20 ny volana Août hatramin'ny faha 9 ny volana Août no fotoana napetraka ny gouvernement koa anatin'io texte io anaovany fitsarana momba lalam-panorenana fandiniana antsipriana ireo antota taratasy napetraka ny mpirotsaka ho fidiana mbola tamin'ny 20 tamin'ny faha 20 ny volana Août efa hitantsika nivoaka tamin'ny enao manjery ny fanapahana ny fitsarana momba lalam-panorenana fa hoe vailika ny mpirotsaka ho fidiana izay tsy nahatratra ny isan'ny taratasy nangatany tsy azony HCC atao kosa aloha ny manala ny zavatra voasoratra anatin'ny texte izay hoe vanim-potoana hatramin'ny 26 jours ahafahan'ny kandida zany ameny ny zavatra izay sy fenao aminy raha ohatra ka efa mitsara tokoa ny HCC. Ny fitakiana ataony ao anatin'izany mazava ho azy fa hoe ny famerenana ny journée hanomezana anay ny vanim-potoana izay voasoratra ao anatin'ny texte ny taratasy ao anatin'ny organisation hoe mana 10 andro ny HCC mitsara ary 10 andro ihany koa ny ahafahan'ny kandida tsirairay avy mameno sy manatsara ny pisopitsy taratasy izay tokony amboarina. Fa tsy tokony atao sorona amina resaka kiantrano atrandro ny resaka kolokolo sy ny adila politika intsony ny vahoaka malagasy mandritra ny fanatanterana ny fifidianana izay atao eto amin'ny firenena hoy Andriamatoa Ratsimbazafy Jean Paul isan'ireo CT teo aloha izay filohalany amin'ny fomba demokratika no tokony hipetraka hitondra ny Madagasikara ary tsy misy afa-tsy ny fampandrosoana ny firenena no tokony ataovandohan-draharaha ao anatin'ny izany rehetra izany fanadihadiana. Hatramin'izay lasibatra foana ny vahoaka amin'ny adila politika ny kolikoly avilenta ary ny fitiavan-tseza ataon'ireo mpanao politika ny fifidianana mangarahara sy anjakan'ny safidim-bahoaka ihany lalana ialana amin'izao krizy misy eto amin'ny firenena izao raha ny nambaran'ny Ratsimbazafy Jean Paul kongresin'ny tetezamita teo aloha izay hampandroso ny firenena ihany koa ny tokony ataon'ireo kandida izay ho lany filoham-pirenena olona ara-pahamehana fa tsy ny fitiavan-tseza nasiany resaka ihany koa fa zava-dehibe ny fitoniana eto amintsika amin'izao fotoana izao ny valifady politika moa no atsahatra mba hisiany zany raha ny fanazavana hatrany. Aoka rehefa reo tsy ho ataonareo atao hoe victime foana victime ngena sy naratra amin'izao vitim-piainana zao hoe ahafahanareo mandrindra ny fiainana isan-tokantrano sy ny hoavy isam-baravaran'ireo vahoaka reo dia aoka hirona amin'ny atao hoe fanasarana ny toe-karem-pirenentsika manantsika na ny arenaky bontany any an-dranomasina kanefa tsy misy miatraika any amin'ny vahoaka zany zavatra rehetrarehetra zany ary ny akosa zay filoham-pirenena olana eo aoka tsy ho ananakavana ny fitondrana
tsy ho ananakavana io fa zay olona afaka hiara-iasa zay zany no atao hoe hiara-iasa ikambana ao anivon'ny zanakoavenema eny na tsy mitovy firenkevitra nge ny hevitra hampandroana Madagasikara tokony hiraisana na tsy hitovy ara ny firenkevitra na ny parti politika fa ny hevitra hampandroana Madagasikara dia tokony hiraisana farany dia farany angamba toy iza hoe ny atao hoe valifaty politika tokony hiala amin'izay zavatra zay tsika satria lasa misy rancune zany dia le fitoniana zay tadiavintsika tsy ho azitsika fitoniana io raha hoe mifamaly foana zany zay fitondrana tonga eo zany dia manao atsabo zahay mba hisiny zay fitoniana zay mba hisiny zay tana hoe zay safidim-bahoaka alany zay olona lanym-bahoaka ny tokony hipetraka eo fa tsisy kitrano-tranany fa manana voka-pividianana. Eo amin'izay ady amin'ny kolikoly izay hatrany isy ny lalao antsoina hoe itsikolokoly izay no volavolain'ny fikambanana tolotsoa lalao ara-tsaina ahafahan'ny tanora malagasy rehetra mandray anjara tanjona ao anatin'izany lalao izany ny ahafahana mifehy ny kolikoly amin'ny sehatra maro samihafa misy eto amin'ny firenena raha ny fanadihadiana. Ny fahitana fa izy ireny ihany koa no mora voasarika amin'ny fanaovana kolikoly no antony mahatonga ny fikambanana tolotsoa ny safidy manokana ny tanora hanao ity lalao ity. Tanjona amin'izany ny mba ampivoatra ny fanaovan'ny mpilalao asam-pahintsiana na tsy. Natao ihany koa ity lalao ity mba hoentina manabe sy mampafantatra ny olona ny vokatra ateraky ny fanaovana kolikoly. Ity antsika androany ity zany dia fampahafantarana n'ilay lalao anankiray, lalao fanabeazana hoentina manabe ny tanora amin'ny ady amin'ny kolikoly izay niforoana sy nivolavolain'ny ONG tolotsoa tao anatin'ilay tetikasany hoe tsy kolikoly. Ny ady amin'ny kolikoly dia tsy vitana androm-panjakana anankiray na fikambanana anankiray na olon-tsotra anankiray fa tsy maintsy iarahana amin'ny salahy dia ao anatin'ny fanatanterahana ny tetikasa dia misy ny fiaraha-miasa ny Bianco. Anisan'ny nanampy anay tamin'ny fanamolavolana ity lalao ity zao ny ekipany fanabeazana ao anivon'ny Bianco Madagasikara. Treto ny sehatry ny fanabeazana anisan'ny tafiditra ao anatin'izay hoe ahitana kolikoly endrika kolikoly maro indrindra na io eny anivon'ny lycée ohatra na eny anivon'ny ambaratonga ambony dia ahazoana fitarainana foana mahakasika an'izay hoe kolikoly eny anivon'ny sehatry ny fampianarana sy fanabeazana izay. Tanjona amin'ilay izy ilay lalao io lalao entina manabe rehefa mandeha manao ny asa fanentanana izahay ao anatin'io lalao io ihany koa dia mampivohitra ny fahitsian'ny mpilalao zany hoe ny intégrité an'ny mpilalao izay tena tiana voizina ao anatin'io zany satria misy tranga maromaro samihafa ao anatin'ireny karatra kely ao anatin'ilay lalao reny ahitana hoe intègre ve le mpilalao sa tsy zany hoe manao ny asany ampahitsiana ve izy sa tsy arakaraka ny anaovany asany ampahitsiana no azahoany point tsara dia rehefa mahazo point betsaka indrindra izy point bonus moa zany dia izay izy no atao hoe mpandresy ao anatin'ilay lalao zany hoe tao anatin'ny asa natao rehetrarehetra izy dia ny asa tampahitsiana nanaraka ny fitsipika amin'ny fiazy tao anatin'ny asa natao. Androany no natao ny fampahafantarana ny lalao itsikolokoly tetsan'Analakely ary izaina ny amparitaka azy ity any amin'ny faritra. Marina moa fa fiara-miasa teo anivon'ny fikambanana tolotsoa sy ny Bianco no nafanana totosa sy namolavola ity lalao ity. Fa iamafy ny fandraisana andraikitra ataony avy eo anivon'ny Bianco misy andraka raha teo ny fiara-miasany ity sampan-draharaha miady amin'ny kolikoly ity amin'ireo sampan-draharaha maro misy eto amin'ny tany sy ny firenena tontosa omaly ihany koa mantsy ny fifanarahan'ny-piara-miasa teo anivon'ny Bianco sy ny GIZ. Fanadihadiana. Fiara-miasa ny Bianco amin'ny GIZ moa dia fa nisy avy hatramin'izay fa tamin'ny taona lasa iny tamin'ny taona 7 io zany tena nisy fivoarany be izy io dia fametrahan'ny GIZ manam-pahaizana anankiray hanampy ny directeur général sy ny mpiara-miasa aminy amin'ny fampandehanana ny ady amin'ny kolikoly eto amin'ny firenentsika io na atao hoe expert intégré zany hoe misy fifanarahana manokana teo amin'ny Bianco sy ny fanjakana Allemagne nipetrahany io expert io dia taorinan'io nisy koa zany ny famatsim-bola azon'ny Bianco tamin'ny GIZ amin'ny asa izay atao amin'ny fiarovana ohatra ny tontolo iainana ny fiadiny amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny harem-pirenentsika dia misy koa ilay fifanarahana izay rahana koa amin'ilay hoe gouvernance locale zany hoe ny ametrahana an'ireny
fomba fiasa madio sy mangarara reny eo anivony ozombahoaka mitsindraram-pahefana any commune dia efa nisy commune maromaro zany le raha miasa tamin'izay zeda nametrahana an'izay le hoe fomba fiasa madio sy mangarara zay mba hampisy fampandrosoana eo amin'ny commune anankiray. Misy le ny dédicace na rehefa nisy vokatra efa nambara tamintsika mikasika an'io amina commune sasasasa zay nampiarina le dédicace zay nafahan'ireny commune reny nampitombo zato eny ny vola miditra tao aminy dia ny tanjona moa dia nametrahana an'izay hoe fanomezana service na fanomezana an'ireny asan'ny commune reny ao anatin'ny fangararana sy fahombiazana tanteraka dia ny fiarovana koa ny vola miditra sy ny vola mivoaka. Fanotapahany fanjakana ny karamandreo mpiasa sasany eo anivon'ny faditseranana raha ny fanambarana nataony teo anivon'ny syndicany mpiasa ny faditseranana tamin'ity androany ity noho ny fitokonana lava reny izay nataon'ireo mpiasa no voalaza fa antony izany fanapahana karama izany raha ny nambarany mpikambana teo anivon'ny Saint-Pidou. Araka izany dia natanteraka fitokonana ho fampisehoana ny firaisan-kinan'ireo mpiasa mivondrona eo anivon'ity syndicat ity ireo mpiasa manomboka rahampitso. Tafakatra 7 ireo mpiasa tapaka karama eo anivon'ny faditseranana amin'izao fotoana izao vokatry ny fitokonana nataon'izy ireo fanaovana tsinitsinina ary efa karazana famonoana mpiasa zany indrindra amin'izao fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izay tena ilana vola izao raha ny fanazavana ny fikambanana ny mpiasa ny faditseranana. Zoanay mahafantatra inona ny anapahana ny karamanay satria izahay raha ny fahalalana azy dia hoe tsy mivangam-bao zay taty amin'ny fitoeram-piasanay fa grève nataonay ary nisy préavis légal de grève napetrakay tamin'ny fotoan'androny mbola perinasa tsara zany naninona tsy nitapahana tamin'ny fotoan'androny vao itokony izahay tany amin'ireny mois de mai reny ary naninona no tsy natao zany zavatra zany fa aty amin'ny efandrasana fidiran'ny mpianatra aty tena ilain'ny olona ny karamany ampidiran'ny mpianany mpianatra ampidiran'ny zanany mianatra dia any nitapahana nisy ka zay le tenenay hoe tena efa famonon'olona ny zavatra atao amin'izao zavatra izao satria tena liain dehibe an'le zavatra nisy no tapahana ao anatin'le izy. Manoloana izany anatanteraka fitokonana fampisehoana firaisan-kinana ny grève de solidarité ny mpiasa anivon'ny faditseranana rahampitso faha-telopolo ny volana aogositra sy ny faraika amin'ny telopolo ny volana aogositra izao raha ny fanambarana ataon'izy ireo androany tetsy amin'ny fibetoerana tetsy Antaninarenina fitokonana anehoana ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny fanapahana tsaradrariny ny karaman'ireo mpiasa. Noho ity fanapahana karama ity dia na ireo mpiasa izay efa niasa satria no miteritery namoana an'le noty dia miverina ny asa ny sasany noho izay tahotra ny fanapahana karama izay dia milaza aminay fa anatanteraka an'izay grève de solidarité izay ny 30 sy ny 31 rapitso sy rafakapitso zany manerana ny nosy io zany dia mba ho fanehoana tsy fankasitrahana ny zavatra ataon'ny ministèran'ny finance satria efa sango mihoatra ny loha loatra izao zavatra atao izao. Fa isan'ny adogoavana mbola atrentsika eto Madagasikara ny ady atao amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka maro ireo setra mifandrimbona andresena ny tsy fanjarin-tsakafo saingy mbola lavitra ny ezaka raha ny nambarany teo anivon'ny PAM na ny programme alimentaire mondial miroso hatrany anefa isika amin'ny alalan'ireo tetikasa samihafa amin'izao fotoana izao ihany koa dia efa misy ny drafitrasa manokana anamafisana ny ady izay no volavolany teo anivon'ny ONN sy ny PAM andrasana araka izany ny fampiarana ity drafitrasa ity izay voalaza fa isan'ny paikady lehibe ahafahana manafaingana ny fandraisena ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka fanampanazavana. Ny sehatra ny tsy fanjarin-tsakafo eto amintsika dia tena ady goavana satria 700 isan-jato ny zaza latsaka ny 5 taona dia tratra amin'ny atao tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka izany hoe zaza ray eo anatin'ny roa zany ary io tsy mifidy na any ambanivohitra na eto andrenivohitra dia tratrany io tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka eo noho ny tsy fahafantarana aloha voalohany hoe inona daholo ny karazan-tsakafo tokony ho an'ny zaza ary mampivelatra azy ao amin'ny ara-batana sy ara-tsaina dia manoloana an'izay nefa ny Madagasikara zao efa namoaka
ny ONN miaraka amin'ny mpiara-mambonantoka rehetra anisan'izay ny PAM ny atao hoe plan national d'action pour la nutrition PNAN 3 izay misy ny laminasa sy ny sehatrasa rehetrarehetra tokony hiadivana amin'izay hoe tsy fanjarian-tsakafo zay dia amin'izao fotoana zao zany tsika efa manana an'izay solotrasa zay drafitrasa hoentina miady amin'ilay tsy fanjarian-tsakafo dia manjaran'ny gouvernement sy ny partenaire ny mpamatsy vola moa zany dia mba manetsiketsika andreo le famatsiam-bola ahafahana manatanteraka n'izay asa rehetrarehetra ao anatin'izay PNAN 3 zay. Fa ho tanterahany atsy amin'ny Carlton Anosy ny Zomasy sabotsy ho avy izao ny andiany fahatelo amin'ny salon RSE et IDD eto Madagasikara na ny fampiratiana mahakasika ny andraikitra ara-tsosialy sandreo orinasa lehibe na salantsalany malagasy na vahiny eto amintsika famantarana ireo orinasa misy no natao tamin'ny andiany roa voalohany amin'izao andiany fahatelo izao kosa dia ho fantarina ny andraikitra efa raisiny ireny orinasa misy ireny ary ampirisihana azy ireo ny roso amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fitondrana tantsoroka ho amin'ny fampandrosoana maritra eto Madagasikara. Manana andraikitra goavana amin'ny fampiroboroboana ny sosialy sy ny fiarahamonina eo amin'ny faritra manodidina azy ny orinasa iray. Betsaka nefa ireo orinasa no tsy mahatanteraka izany eto amintsika antony anatanterahana ny etsika tahaka izao ho fampirisihana ireo orinasa ireo anatontosa amin'ny atsaka sy andavany izany andraikitra ara-tsosialy izany. Loha hevitra misa efatra lehibe no resahana mandritra ity etsika ity toy ny mahakasika ny fitantanana ny orinasa sy ny andraikiny, ny andraikitry ny fanjakana, ny zon'ny ankizy sy ny sihatra tsy miankina ary ny tanjon'ny ODD2 na ny tanjon'ny fanafoanana ny anoanana. Tanjona amin'ity andiany fahatelo ity ny fanatanterahana ireo asa mivaingana mba hisy fiantraikany mivantana eo anivon'ny fiarahamonina sy ny fampandrosoana ny lafiny ara-tsosialy. Dans un objectif de faire découvrir la thématique de la responsabilité sociétale de l'entreprise, c'est-à-dire le rôle du secteur privé dans le développement malgache, que ce soit économique, que ce soit sur le plan environnemental ou social. Donc ça, c'était les deux premières éditions, plutôt en mode découverte. Cette année, on a choisi d'orienter le salon sur ce qu'on appelle le passage à l'action, c'est-à-dire quelles actions on peut entreprendre vraiment concrètement dans une entreprise pour contribuer au développement de Madagascar. Et on a choisi le thème de la gouvernance d'entreprise, qui est pas un thème forcément facile à aborder, mais que je résume comme la vision des dirigeants d'entreprise, justement sur leur rôle et sur le rôle de leur entreprise et de leurs produits et de leurs services pour développer. Orinasa manodidina ny 50 no voalaza fa andray anjara amin'ity andiany fahatelo ity. Isan'ny bantoerana kokoa ny mahakasika ny resaka famokarana sakafo sy ny fanohizana ny ezaka mahakasika ny ady atao amin'ny anoanana. Fanomariana tamin'ity androany ity teny amin'ny amphithéâtre d'Aix teny Ankatso ny fahazato taona nahaterahana-ramatoa Alberta Siloli isan'ireo mahery fo ny fitolomana tamin'ny fanavaka vaham-bolo-koditra niseho tany Afrika Atsimo. Izany etsika izany ihany koa moa dia natao fanaingana ny ampopon'ny vehivavy malagasy raha ny fanazavana teny an-toerana. Tompotina Sara no mitatitra ny Antsipriany. Raha niady amin'ny fanavaka vaham-bolo-koditra no isan'ny ady lehibe nampisongadina ny vehivavy avy atsy Afrika Atsimo ampitovy injo ny lehilahy sy ny vehivavy. Ho antsika eto Madagasikara niady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ny fanaovana amin'izany tsindrin'ila amin'ny fizarana lova sy ny fampianarana ny vehivavy no isan'ny ady mbola hatrehana ho an'ny vehivavy malagasy, hoy ny ministry ny kolontsaina androany. Iraisan'ny vehivavy aty Afrika nefa amin'ny ankapobeny izany satria tsy mbola mitovy zo ny lehilahy sy ny vehivavy amin'ny faritra maro amin'ny firenena aty Afrika. Isan'ireo vehivavy mahery fo nitolona ho fampitovian-jo ny lehilahy sy ny vehivavy tatsy Afrika Atsimo, Ramatoa Albert Sisoli, ka nanaovany mponina ho amin'ny fanamariana manokana ny tsingeritaona fahazatoana nahaterahany. Isa nanao izay fanamariana izay ihany koa isika teto Madagasikara no niady nataony nitondra fiovana goavana teo amin'izao tontolo izao. Ny androany kosa izany dia andro natokana firenena afrikana tatsimo ho an'ireo vehivavy mahery fo izay anisan'ny mpitolona tamin'ny fanavaka vaham-bolo-koditra tamin'ny fotoan'andro ka nahatongava amin'ny fametrahana firenena ankehitriny
izay demokratika ary ahafahany olo-pirenena afrikana tatsimo rehetrarehetra misehatra sy mandray anjara amin'ny fiainam-pirenena. Nampiavaka ny androany moa zany dia satria 100 taona tamin'ity ny nahaterahany Ramatoa Alberta Sisulu izay vadiny Walter Sisulu anisan'ny mpiara-tolona tamin'ny Nelson Mandela tamin'ny fotoan'androny. Tetỳ Akatsomony nanaovan'izany fanamarian'izany androany. Mitony etsika fanadiovana ny tanàna eto Andrenivohitra tamin'ity androany ity dia ny faritra manomboka teny Anosy manoloana ny lapany anteny Mirandolona miazo Anosy be ary ny paka teny Anosy ato Atsinanana no nasimpanadiovana fanalana ireo fako mitoby amin'ny sisin-dalana fisokirana ny tatatra ary fanesorana ireo olona patory an-dalana no natao ny fandrimona tamin'ny fanatanterahana izany asa fanadiovana izany ny teo anivo ny commune Antananarivo Renivohitra sy ireo tompona andraikitra avy eo anivo ny boriboritany misa enina eto Andrenivohitra tanjona napetraka ny fanentanana ny rehetra amin'ny fanadiovana noho ny loto miparitaka diso tafahoatra amin'ny faritra iny fa indrindra ny fitaizana ireo vahoaka sy ny mpampiasa ireny toerana ireny mba hitandro hatrany ny fahadiovana. Faniverina olona mody ihany koa amin'izao fotoana izao ny volo olioly sy hangita mitatitra amintsika ny fiainan'ireny olona mitondra izany karazam-bolo izany ao anatin'ity fanadihadiana ity Tompotiana Sara. Misy gasy aty Antananarivo manaiky an'ilay izy hoe cheveux curly dia hoe tsara ilay izy fa misy ny sasany mieritreritra hoe matoa ilay izy atao ohatr'izao dia tsy karakaraina na hoe tsy rarahina mihitsy fa tonga dia hoe abarantsana ohatr'izao fotsiny. Tokony raisin'izareo fotsiny hoe fierté ho anay mitondra volo ohatr'izao hoe curly zahay hoe assumenay zany fomba hoe natioraly anay zany taloha na za koa raha nieritreritra an'izany hoe ny volo malama za tsy miteny hoe volo malama ratsy fa nieritreritra koa zany za hoe te lise volo foana satria volo malama ny tena niraisin'ny olona hoe tena ny privilégien'ny olona tamin'izany mbola kely dia te lise volo foana fa taty afara vao nanomboka hoe assume an'izany hoe naturel zany. Dia inona ny samihafa atao anatin'ilay hoe indry nieritreritra ilay izy ilay amin'izao assume? Ohatrany hoe rehefa nanao naturel zay vao tena hita hoe j'étais vraiment moi-même quoi. Je m'assumais comme moi. Mbola misy miteny ihany, mbola misy manadala rehefa mandeha eny amin'ny lalana ohatra hoe mahazo surnom be da be fa tsy rarahina fotsiny. Rasta, Makoma, Bob Marley, zay ny tena mahazo anay rehetrarehetra moa zany fa tsy tsara ery ihany. Sois fier de tes cheveux dia aza maniry ny volon'olona fa ninao karakaraina tsara. Fandraisana an'ilay izy ohatrany hoe fandraisana volon'olona lisy misy type daholo volon'olona rehetra, misy ny lisa, misy ny curly, misy ny makoa, misy ny rehetrarehetra fa azo raisina samy manana personnalité zany olona tsy voatery hitovy foana dia ohatrany hoe anao manana volo lisa dia ohatr'izay koa zany ilay olona manana volo curly izay nanaovan'Andriamanitra anazy dia tokony hoe tsy avakavahana fa samy manana ny personnalité amin'ny olona tsirairay. Tokony miaina ohatrany olona tsotra izy tsy mieritreritra tsy mihevavan'olona tsy meninina satria tsy hoe fananinao kory ilay izy fa ohatrany olona rehetra dia tokony hoe tsy miraharaha izay vavan'olona fa miaina amin'ny fiainanao ianao dia avelao zareo hoe tena an'izay tiany ihany. Mialohan'ny amaranana ny fotoana amin'izao alina izao dia andeha hanaraka fanadihadiana fohy makasika ny asa madinika isika ka ny asan'ireny mpanamboatra fiara ireny indray no entina amintsika ao anatin'izany fanadihadiana fohy izany araka izao hitaterany ando miaratiana azy izao arao ary. Asa iray efa miroborobo sy be mpanao eto amintsika ny asan'ireny mpanamboatra fiara ireny. Tsy izay rehetra manao izany kosa nefa dia lazaina fa matianina avokoa. Samy manana ny mampiavaka azy koa ny tsirairay ao anatin'izany na izany amin'ny fomba fiasa na ny fitaovana ampiasaina na ny fiara amboarina mihitsy aza. Ny an'ny tsirairay mpianakaviana ity izao dia ny fanamboarana ireny fiara allemande ireny no tena talentany. Efa ntaonany maro kosa no ny lomanosany tao anatin'izany fanamboarana fiara sy ny tontolo ny mekanika izany. Tsy tonga dia ny ao azy tena nefa ny tena ny fanianatra vao nafezany asa iray izany. Efa manana toeram-panamboarana fiara na ireny garage ireny mihitsy izy amin'izao fotoana izao.
toy ny asa rehetra ihany anefa dia misy hatrany ireo olana madinidinika eo ohatra ny tsy fampin'ny fitaovana fa ihany koa ny fandrindrana ny fandaharam-potoana izay isan'ny tena ilaina ao anatin'izany asa izany. Efa elaela ihany zany nanaovako an'izy ity teo amin'ny 20 taona nanaovana teo. Nanomboka nanao an'izy zany efa safidy hatramin'izay moa ny papako zany efa garagiste, mécanicien garagiste dia izy zany no tena dongy asako tamin'ity asa ity. Na eo azy teny aloha zany iny efa ohatrany efa don efa mipetraka zany dia tsy maintsy mianatra satria hitanao ihany le resaka voiture allemande zany tsy maintsy mianatra foana vao mahavoafé azy. Ny anay eto zany voiture allemande ny tena ho lalovina dia tsy maintsy mianatra ianao fa zany tsy tafavoaka amin'le izy. Ny tena zavatra ao amboarinay ao anatin'izay zany dia ny tontolo mécanique aloha zany mazava ho azy iny. Dia manarakarak'izay koa manao préparation ana rang zay, manao préparation ana rallye zay, manao resaka carrosserie zay, manao resaka peinture, resaka capitonnage zany ataony azy ireo rehefa momba ny kit voiture rehetrarehetra. Hatreto aloha zany la hoe tomobile zany en général la hoe tena mandalo eto aminay eto dia resaka train avant, train arrière, embrayage. Zay zany satria hitanao le faratsiny lalana eto amintsika zany dia indrindra hoe amin'izao saison de pluie zao zay zany zao no tena matetika. Dia ny ankoatran'izay moa resaka moteur, boîte reny efa manaraka ho azy reny. Fitaovana aloha zany tsy maintsy miezaka manaraka ny tontolon'ny zava-misy ianao zany sy manaraka ny toetrandro resaka outil zany aloha dia tena manana karazana outil be da be ianao satria tsy teny fotsiny hoe resaka famahana resaka TDI sy ny resaka CDI zany tsy maintsy manana an'le clé spéciale ianao zany zay vao afaka mafy an'le izy dia tsy maintsy miezaka foana zany ianao manafatra mba tsy hoe anaovanaovana foana hoe anombana sy hoe aplace an'le boulonn'olona sy resaka pièce zany. Le izy moa zany somary efa varie be le resaka prix eto amintsika satria ny olona zao efa zatra ny resaka mécanicien de la rue izy efa zatra eny amin'ny sisiny eny izy dia raha tsy efa misy zavatra tsy vita an'le eny ivelany eny amin'ny sisiny eny zany tsy tonga manatona spécialiste izy fa ny anay aloha zany ezahana hoe mba mirary foana zany tena ezahana mirary foana zany ny anay zany amin'ny spécialiste na voiture allemande anay dia ezahana tena azo resahana foana zany resaka prix atao aminay fa tsy tena hoe manana prix fixe zay hoe tsy maintsy tonga dia izao ty na tsy maintsy tonga dia izao zany ty. Ny olana tena sedrainy ao anatin'le asa aloha zany dia eo foana zany ny hoe ianao tsy hitovy amin'ny grand boîte mihitsy ankehitriny fa tsy maintsy misy hoe olana kely majinijinika fotsiny zany hoe resaka ara-pitaovana ihany aloha hoe marina hoe mezaky ny tena ampy eto nefa na zany misy zavatra tena tsy vita eto mihitsy koa zany. Dia resaka fitaovana aloha zany ny anankiray dia ny resaka fotoana zay zao ny olana kely anankiray nandray hoe tena tsy vitanao efa miditra anao dia tsy maintsy miezaka foana ianao zany mandrindra sy mandamina an'izy. Dia izany koa tomboko lahy sy tomboko vavy no mamarana indray ny fiarahana tamin'ity alina ity mankasitraka feno anao izahay mbola tsy nisaraka taminay ary mame fotoana ho anao indray ho amin'ny rahampitso tahaka izao mametraka ny veloma mandrapitafy ary tomboko lahy sy tomboko vavy.